Atolotry ny Radio Plus ho anao mandritra ity herinandro ity. Soa fa. Tantara nosoratan'i Haja Randriamanalomanana. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara. Jedidia Rasoanomenjanahary, Sarobidy Stella. Niaraka tamin'i Ramose Tatanta sy Haja Randria. Nandray feo. Nathan. Nanatontosa. I Haja Randria. Andro fahaefatra. Fa inona anefa no mbola atahoranao e? Tsy efa ampy ho porofon'ny fitiavako anao akory ny hitan'ny masonao sy ny ren'ny sofinao? Tsy haiko ry Njato a! Matahotra sao dia ho latsa-pitiavana tanteraka aminao. Fantatro tsara anefa fa tsy hisy ho avy ny fiarahantsika. Tsy misy tanjona fa fanalana andro fotsiny e! Aza matahotra ny hitia ahy ry Manitra a! Aza mandidy ny lalam-piainana mety hizorantsika koa. Tsy fantatrao izay mety hitondrany antsika mantsy ko! Njato a! Ahoana izay rahavako? Efa niezaky nihodina foana sy tsy handray izay lazainao aho nefa lasa tsy vitako intsony ny hanampina ny sofiko e! Ohatran'ny te hihaino an'izay teny rehetra aloaky ny vavanao indray aho. Tsy misy ankoatra ny fitiavana ny avoakan'ny molotry rora mbola misokatra ho anao ry Manitra. Ary aza matahotra fa hiaino aloha ny hasambarana ateraky ny fitiavantsika. Manina ary aho ny nahita anao e! Zao aho lasa tia anao. Tsara akia izany a! Fa zao an! Aza miala aloha be rahampitso any an-trano fa tonga any aho haka anao dia miaraka mankaty am-piasana tsika. Zany an! Voaray chef. Io sakafon'i Lafa mbola hiomana kely aloha a! Tsy maintsy hivoaka izao maraina izao koa aho mantsy fa milahatra be izao any amin'ny dokotera any dia tsy tiako. Tsy azoko. Inona moa ny antony hilaharana any fa tsy naka rendez-vous fotsiny ve dia izay e? Tsy efa ohatr'izany foana akory no mahazatra antsika? Ka adinoko re ry Njato a! Za koa voan'ny gripa dia tsy mahazo aina mihitsy. Aleo mandeha mialoha fotsiny dia mba afaka aloha amin'izay e! Sady mbola misy zavatra jereko any Analakely any. Hay! Zay indray ka tsy hifaka ako. Ka sao mba afaka apetraka elah eny ary za vao mandeha miasa elah e! Apetrako? Ie! Za ange ry Misoa mbola be zavatra atao be any am-piasana e! Zay indray! Ka zany ko! Mety mbola hisy embouteillage be koa ary eny dia ho tara eo aho. Ka mba miaraka miala aloha re a! Tsy misy antsasak'adiny akory anie ny miala avy any amin'ny dokotera mankany am-piasana anao e! Dia izay hanatitra kely anao eo fotsiny koa ve dia. Fa tsy heverinao mihitsy izany ve ilay fahatarako e! An? Njato a! Sa tianao tsy hody atoandro hisakafo aty indray aho? Eshi! Rehefa tsy hanatitra fotsiny dia tsory e! Koa raha tsy efa zatra misakafo irery ato koa za. Sady aoka izao ka! Sao hanahirana ny mpiara-miasa aminao. Mpiara-miasa izy e! Aza mila vaniny vao maraina ry Misoa fa tsy tiako an! Tsy filam-baniny re izany ry Njato a! Ianao mihitsy no niova tato ho ato izay. Lasa tsy hay tohinina izany. Sady tsy hitako izay mahatezitra anao amin'izay resaka fanaterana anà any amin'ny dokotera. Rehefa kamo ianao dia mahazo mandà fotsiny. Ndeha hiomana aho fa tsy. Izay mihitsy koa ny fahendrena e! Lany andro hifanasa vangy sy hiady vao maraina eto fotsiny. Hum! Ohatran'ny mitady ho ratsy izy izany an! Sao dia mba miahiahy zavatra ary ity Misoa ity matoa kôdikôdy be ohatr'izany? Sady misisika mihitsy izy amin'izao ateriny izao foana. Hum! Za koa ity no mailomailo be nefa izy ary mety tsy nanana eritreritra an'izany akory ko! Shh! Aleo rangaha handeha dieny izao a! Mety efa sasa-miandry ahy koa k'Alamanitra. Aleo hisakafo haingana ka! Miala tsiny fa taraiky kely ary Njato a! Efa ela be nga ianao niandry teto? Aa, vao teo aho no tonga ka. Ay! Hum, sady na tara ary nge ianao tsy maintsy andrasako foana e. Ty olo tiako mahafatifaty be ty ve dia ho avelako irery amin'izao? Zany? Misaotra ary e! Mouah! Ka andao ary raha tsy misy adinonao intsony e! Tsisy ka! Afaka mandeha tsika. Hum, ka inona akia ny vaovao nandritra an'izay alina tsy nihaonana izay a? Hein? Natory tsara ndry? Ty Njato ty koa mba mahita tenenina a! Dia alina iray koa ve no sarahana dia. Ka misy vaovao foana re ry manjakeliko a! Ohatra izao ilay nanontaniako anao teo. Nahita tory tsara ve hoa ndry alina tsy nanofy anah? Zany? Dia ahoana ary raha ilazako ianao hoe nanonofy ny andron'ny mariazintsika aho? Mariazy? Ie. Ka misy ohatr'izany ahoana indray ry Manitra? Dia nahazo fihany tsara ve nefa? Eny e! Nianka teny ambony rahona nandritry ny minitra vitsy fotsiny aloha e! Izany? Fa vao taitra dia nisento lalina mihitsy hoe raha mba izany tokoa moa no tanteraka an! Fa angaha dia tsy mba manantena an'izany kosa ndry ka! Afaka tanterahana ange izany raha tena fanirian-dry e! Aza mirediredy ry Njato a! Tsy ianao ihany akory no nilaza tamiko hoe hiaino aloha izay fitiavana hita eo dia izay. Midika izany fa tsy possible lasa vadinao mihitsy aho. Za mihitsy no nilaza an'izany taminao, saingy ny fitiavana afaka manova zavatra be dia be e! Aa ka! Tsy te hanantena ny tsy misy ary Njato a! Aleoko mampionon-tena dia izao. Ndao ary ko! Ho hitantsika eo ihany ny tohiny ko! Tena aleoko rangaha mandeha tongotra moramora dia ary aloha ary aho vao handray taxi be a! Fitohanana be ity ve no iretako eto? Humm! Aleo manitsy dia amin'izay mba vetivety. Ndry! Fa tsy fiaran-jatsy ve ity anaty embouteillage ity? Ie! Izy mihitsy ity! Dia inona moa izany ny ataony aty? Tsy efa tokony ho any am-piasana ve izy raha izay ora nialany tao an-trano izay? Dia inona ny itonatonaniny aty Ambohimanarina amin'izao ora izao? Humm! Misy antony hafa izao a! Sady mahavita mandainga amiko mihitsy izy izany. Aleo tonga dia anatonako. Oay! Iny fa mikisaka ilay embouteillage. Tssy, tena tsy ho tratrako iny. Tena lasa marina. Tonga dia nandeha mafy be koa moa ilay iziko. Hum, aleo handeha any e. Rehefa any an-trano indray izy anontaniana. Fa inona ary ny afenin-jato amiko e? Dia ho sanatria ve ka. Fa ndry ve izany ry Manitra dia tsy manana havana aty mihitsy na dia iray aza? Mipetra-drery dia ohatry ny olona rery izany foana mantsy ny fijeriko an-dry ko. Aiza kosa e! Manana aho ka! Ay! Fa ireo tena akaiky ahy any Antsirabe daholo ny ankabeazany. Dadatoanay sy ny cousine-ko no aty an-tanà e! Za mantsy mba gaga ihany indraindray ko! Sipa manja kely ohatr'ity ve ary hoa dia solitaire be ohatr'izany foana? Ka tsy mahatsiaro irery izany ary Rivo a! Mana-namana mahafinaritra be ohatr'izao ve za aty am-piasana dia. Fa angamba mahafinaritra hono ny fahitan'i Manitra anà ka! Ohatray! Izay toetranareo mahafinaritra izay mihitsy ary no tena mahatamana anako. Izany a! Hitako moa tsy mahafoy anay mihitsy ndry ko! Fa izao ry Manitra a! Misy zavatra kely mba angatahako aminao aho e! Raha tena namako ianao dia valio amin'ny fo tsy miangatra aho. Fa angaha moa izaho mbola nandainga tamin'i Rivo e? Aa, tsy hoe nandainga ange e! Mba tiako fotsiny raha mamaly amin-kitsim-po ianao. Izay angaha? Ka alefaso ary ny fanontanianao e! Hono ho'a ry Manitra, tena tena tianao amin'ny fonao manontolo ve izany bandy miaraka aminao izany? Miala tsiny aloha fa ohatry ny miditra lalina be amin'ny fiainanao ilay fanontaniako e! Tsy azoko. Fa ianao koa ary ny antony anontanian'i Rivo anah an'izany e! Sa ve efa notsorin'i Njato taminy ny marina rehetra e? Dia inona anefa no tombony ho an'i Njato amin'izany ka? Izy ihany ary niteny tamiko fa tsy tokony hisy nihafantatra na dia iray akory ary ny fiarahanay. Manitra, toa variana be ianao. An? Aa, ilay fanontanianao fotsiny no. Ah, azafady re ry Manitra, tena tsy tokony nanontany anao an'izany mihitsy aho. Miala tsiny marina e! Tsy maninona re izany e! Ay. Afaka mamaly anao ihany aho hoe ie, tena tiako aloha izy e! Latsa-pitiavana aminy tanteraka aho. Izany e! Ie. Misaotra indrindra ry Manitra tsy nisorona. Ny valin-teninao mahitsy ohatr'izay mihitsy anie no tena ilaiko e! Fa inona aloha ny antony nanontanianao an'izany e? Efa nilaza zavatra taminao angaha Njato? Humm, ee, efa nitantara an'izany bandy mitondra moto mitsena anao isan-kariva ihany izany aloha lery e! Ny mahagaga ahy anefa dia mbola tsy nety nahita an'izany olona izany mihitsy aho na dia indray mandeha ary. Bandy mitondra moto? Humm, ary tena napetraky Njato koa ange izany ity rivo ity raha azoko tsara e! Mampiomehy ahy koa izy roa lahy ireto ka. Fa andeha hiakatra aloha raha miaraka amiko ianao e. Tapitra sahady koa ny paoziko. Ndao ary e! Sady mangatsiaka be aty ivelany aty. Dia ahoana ary ny fomba anontaniako an'i Njato an'izany? Izy ity ohatry ny matotra be sady tsy mitsiky mihitsy. Shii, aleo rangahy tenenina dia izay fandehany eo a! Sady zoko ange izany e! Afaka mba manontany an'izay tany nalehan'ny vadiko koa aho. Aleo fa araraotiko amin'izao. Fa nga hoa embouteillage be tamin'ny maraina ry Njato no niodina lalan-kafa ianao a? Embouteillage? Ie. Aa, nalalaka be ary ny arabe iny za niala teto iny ko. Nalehanao angamba no nisy ko. Ie, nisy mihitsy. Ny fiaran'ny lakoa ary tao anatiny ko. Tao anatiny ahoana e? Lalana mifanao atsimo sy avaratra ange ny lalantsika e! Ka izay indrindra ange ny anontaniako anao hoe nga niodina ny lalanao e? Nilahatra tsara mantsy ny fiaranao nitohana tery Ambohimanarina. Za nandalo. Teny Ambohimanarina? Eny oa! Koa ny tsy nantsoina ary misy ora nisy an'izany marina? Niantso mihitsy aho fa niroso daholo ilay tomobile dia tsy tratrako intsony avy eo. Eh zany izy ko! Ary aza mamorona zavatra tsy misy dikany ka! Za indray ary oa! Tena za le mbola naka ny manitra tamin'ny maraina iny mihitsy za! Mety efa fantany izany fa mody manatsafa fotsiny izy ve? Nefa na izany aza aloha naninona ary izy no tsy niresaka an'ilay olona teo amin'ny divan e? Humm, aleo rangaha arahana amin'izay onjany eo fotsiny a! Hiezaka ny ho matotra be aho raha vao mbola manontany eo io. Io fa miodina fotsiny Njato fa tsy mahajery ahy mihitsy. Jereo raha tsy mivaramena daholo ny tarehiny. Humm, tena misy antony hafa mihitsy iny tamin'ny maraina iny raha izany. Dia manafin-javatra amiko ve ianao ry Njato e? Natolotry ny Radio Plus ho anao teo. Soa fa. Tantara nosoratan'i Haja Randriamanalomanana. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara. Jedidia Rasoanomenjanahary, Sarobidy Stella. Niaraka tamin'i Ramose Tatanta sy Haja Randria. Nandray feo. Nathan. Nanatontosa. I Haja Randria. Mbola hitohy.